Mahakasika ka hatrany moa ny izay fanendrena premier ministre lehibe ny gouvernement ao anatin'ny repoblika fahaefatra izay dia nilaza kosa Andriamatoa Jean-Louis Robinson fa premier ministre modely no tokony hotendreny filoforana ny tamin'ny mpanao gazety izy tamin'ny ity androany ity. Akatoka ny handraisana fanapahan-kevitra lehibe ny filohan'ny repoblika ka anangana gouvernement vaovao manoloan'izay indrindra din voka tamin'ny fanginana Andriamatoa Jean-Louis Robinson amin'ny maraina mandrenin'ny firenena azy ary sy nilaza raha niona tamin'ny mpanao gazety fa tokony ho premier ministre modely no hotendrenin'ny filoha. Engany ka olo marina manam-pahaizana sy traikefa nahitam-pahombiazana ary tia tanindrazana tokoa ireo hotendrena ireo. Tanjona hafa indray io mba hidirana amin'ny fanjakana maro-pototra. Miantso ny mpiraitanindrazana rehetra aho mba ho mailo, anefa ihany koa anohana izay ho fanapaha-kevitry ny filoha raha toa ka mitondrantsika koa any amin'ny tena fanovana amin'ny lafiny rehetra izany, na eo amin'ny olona, na eo amin'ny fomba, na eo amin'ny hevitra. Miantso ny fianakaviambe iraisam-pirenena ihany koa aho hiara-dia aminay malagasy fa tonga ity ny fotoana ialana amin'ny fomba ratsin'ny mpanao politika ka hidirana amin'ny tolona sy asa tena mahomby ho an'ny fahasambaran'ny malagasy. Mbola nanamafy Andriamatoa Jean-Louis Robinson kandidat tamin'ny fividianana filoham-pirenena farany teo fa nisy ny tsy marina tamin'ireny fividianana ireny kanefa efa nanaiky ny tenany amin'ny maha-repoblikana azy. Etsindanin'izany kosa tsisy mila korotana ntsony Madagasikara hoy izy. Nolazainy i Dr Jean-Louis Robinson ihany koa fa mifameno ny programa natolotry ny filoha vaovao sy ny tanjona kendrena ary sy lahatra izy fa ny hifiraisana noery ary ny mitabe tsy lany mamba.